Miarahaba tompoko lahy sy tompoko vavy, ankafaliana tanteraka indray no hiarahabana anao ato anatin'ity fandaharana mety ho toetry ny andro ho an'ny telo andro manaraka ity. Ao anatin'izay ary tazantsika amin'ny sarin'ny zanabolana moa fa dia misy an'ity rindrin-drahona sisa navelan'ny Illuminati ity aty amin'ny atsimo atsinanan'ny nosy. Io izany no handrafitra ny mety ho toetry ny andro amin'ny ankapobeny ka dia hiverina ny oram-baratra raha ny tokony ho izy amin'iny tapany avaratry ny nosy manontolo iny sy ny aty amin'ny afovoan-tany. Hojerentsika amin'ny antsipiriany izay rehefa avy eo fa mialohan'izay aloha izany dia ho an'ny anio sy ny rahampitso dia ahiana ny habetsahan'ny rotsak'orana ho an'ny faritra Analamanga sy ny faritra Alaotra Mangoro. Tokony hitandrina araka izany ireo faritra arakaraka izay mamparefo azy na ny renirano mety hiakatra izany na ny faritra iva. Ao anatin'izay ary hojerentsika amin'ny antsipiriany ny toetry ny andro, mandrahondrahona hatrany aloha ny maraina ho an'ny aty amin'ny afovoan-tany manontolo, mety arahana tandrifin-drahona kely izany eny antsefatsefany eny, misy orana malefaka ihany koa ny morontsiraka Maroantsetra sy Analanjirofo, misy tandrifin-drahona aty amin'ny morontsiraky ny faritra Atsimo Atsinanana sy Taolagnaro aty. Ny tolakandro kosa indray dia araka ny efa nambarantsika dia ny oram-baratra aloha ny hibahan-toerana amin'ny faritra maro manerana ny Nosy ankoatra ny aty amin'ny Atsimo Andrefana sy ny faritra Androy izay. Ny maripana kosa dia manodidididina ny 23 ka hatramin'ny 24, mbola somary nahitana fidinana kely raha ho an'izay rahampitso izay ny aty amin'ny afovoan-tany, 28 ka hatramin'ny 31 kosa ny morontsiraka atsinanana, 30 ka hatramin'ny 34 ny morontsiraka andrefana. Any Toliara moa no mafana indrindra, 34 degré celsius. Ny alatsinainy kosa dia mitohy ny oram-baratra amin'ny ankapobeny fa somary miakatra aty amin'ny tapany avaratry ny nosy izay oram-baratra izay ary dia ho maina izany ny morontsiraka andrefana sy atsimo andrefana ary atsimon'ny nosy aloha amin'ny ankapobeny. Ny maripana manodidina ny 24 ka hatramin'ny 25 ny aty amin'ny faritra afovoan-tany, 29 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka atsinanana raha toa ka 31 ka hatramin'ny 35 ny morontsiraka andrefana. Tafakatra hatramin'izay 35 izay aloha ny Toliara ary 34 any amin'ny faritra Menabe. Amarana ny toetry ny andro ary ho an'ny tontolo andron'ny talata dia saika hita taratra indray ny eh, fifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro raha toa ka somary aty amin'ny ampahatelo avaratry ny nosy no misy ny oram-baratra mahazo ny ny Alaotra Mangoro sy ny faritra Atsinanana Analanjirofo ary ny tapany avaratry ny faritra izany hoe ny faritra Vatovavy iny izany. Ny maripana moa raha ho an'ny talata dia manodidina ny 25 eo eo ihany ny aty amin'ny afovoan-tany, 29 ka hatramin'ny 31 eo eo ny morontsiraka atsinanana, raha toa ka 31 ka hatramin'ny 34 indray morontsiraka andrefana, mbola ny faritra atsimo andrefana hatrany mafana indrindra, 34 degré celsius. Mankasitraka anao nanaraka an'izay hatramin'ny farany, manasa anao hanaraka ny vaovao hatrany, ny mety ho toetry ny andro, manaraka indray ary veloma tompoko.